malagasy namana manerana ny nosy afaka ora vitsy dia ivalina ny taona raiky ambin'ny folo sy roa arivo. Nisedra olana maro ny satokantrano tamin'iny taona iny. Nandalo fasairanana ny teo anivon'ny fiarahamonina, niatrika ady sarotra ny fireneny, nizarazara ny hevitry ny mpanao politika, sahirana ny fianakaviamby iraisam-pirenena nanelanelana tamin'ny fitadiavana vahaolana, ny mpahantoerana, ny ady lahy politika sy ny ady varotra isan-karazany, nahazovahana ny mpanao politika fa kosa nangina ary nanindry fo ary nandefitra ny vahoaka malagasy. Nitaitaina sy verihevitra ny maro satria rivotra maloto no niainana sy ny nampiaina ny sasany ny vahoaka malagasy. Rivotra maloto ny adiseza, setrodratsy ny fitiavateny, fandretana afo etsy sy aroa mangony fotsiny. Be ny fotoana very tamin'ny fitadiavana vahaolana, noho izany maro ny lasa nanana aya taony velom-panontaniana ny amin'ny hoavy ny tondrozotra sy ny hoavy ny firenena mihitsy aza. Ny mpanatsatso sy ny mpamingana raha teo nanampitrotra ka ary nanao zay ho afany, kanefa niarany traka, niarany tafy herim-po, ny sikina heritsaina ary niara-niatrika ny lalatsarotra isika ka niroso atrano tamin'ny famahana ny olana ka tsy maintsy tojo fahombiazana. Ny adidiko dia nitady ny vahaolana ho famahana ny krisy politika sy nanao ny ezaka rehetra ampahombo ny tetezanita. Natao aza ireo ny ezaka ny sitrona lidina isaky ny nahavita dingana niakatra isika ry malagasy namako. Na dia teo aza izany rehetra izany dia niezaka hatrany ny fitondrana tetezamita nanamaivana ny fiainany mponina amin'ny fiainana andavanandro mba tsy akarany vidim-piainana, ka nofehezina ny vidintsolika tamin'ny fomba rehetra mba ho zakany be sy ny maro ny vidiny. Eny, hatramin'ny fidiran'ny fanjakana antsehatra mihitsy aza amin'ny alalan'ny subvention. Teo ihany koa ny fanafarana sy ny fanaparitahana ny vahamora mba ho zakan'ny fahefambidiny rehetra. Ry malagasy namana, ny fantoka tamin'ny tondrozotra ny taona raiky ambin'ny folo sy roa arivo manontolo nasapatena ihany nefa ny mpanao politika maro tamin'ny farany fa tsy azo atao takalonaina ny vahoaka malagasy koa dia vita soma tsara ny fanaova tsinia. Tanteraka ny fampiarana ny tondrozotra, tafajoro ireo androm-panjakana ny tetezamita, hitantaratra ny fankatoavana ary eo ambony latabatra amin'izay no tokony hoentiny ny dinika rehetra fa tsy eny andalabe intsony. Koa tokony hifaranatreo ny disadisa rehetra fa ny tombontsoa ambonin'ny firenena no tokony asandratra sy ibaiko ny asa rehetra satria rafitra iombonana no efa iaraha-mitantana sy iaraha-miasa ankehitriny. Tompoklasy tompoko vavy, nisy ny tsy nanana finoana fa ho ankatoavy ny vondrona iraisam-pirenena ny tondrozotra, kanefa tanteraka soma tsara zany ankehitriny. Ekena fa nitarazoka tsy nandeha arak'izay nieritreretana azy izany ary tsy nahafampotanteraka. Eny, mety nankarary mihitsy aza indraindray, fa misy ny fitenenana manao hoe izay tonga soa ihany no arabainy. Koa miaraba anao aho androany ry vahoaka malagasy, mankasitraka anao satria nivoaka ho mpandresy ianao, mpandresy noho ny faharetana sy ny fahendrena anananao ary indrindra indrindra ny firaisakiana tandrovanao. Mafy izay ny ainantsika izay satria be tokoa ny sakandalana saingy tsy nitaraina tany miepaka isika, tsy nirona tany amin'ny fiantsiana na ny fampiasana hery samihafa. Vokany nankasitrahan'ny fianakaviamby iraisam-pirenena ny dingana vita rehetra ary mazava ankehitriny ny lalana izorantsika mankany amin'ny fanatanterahana fifitianana madio sy mangarahara. Ary dia ianao, ianao amin'izay ry vahoaka malagasy no iteny ary safidy ny mpitondra ny repoblika fahefatra najorontsika.
Ry malagasy namana, fantatro sy tsapako fa miandrandra rivo-baovao sy masoandro mibalika ianao. Koa amin'io taona vaovao 2020 io ary no hotohizantsika ireo ezaka efa natomboka ary ho tanterahantsika ireo fanamby rehetra ny fanarahana. Amin'ny fotoana ifampiarabana amin'ny asaramanitra moa no anaovana jeritodika ny taona 2020 ary amin'izay ihany koa no anambarana ny fikasana sy ny fepetra rehetra ho an'ny taona 2020. Izany rehetra izany no tanteraka dia noho ny fitahian'Andriamanitra satria izy no nitantana andiantsika tao anatin'ny sarotra. Efa napetraka eo ampelatana ny fiainan'ny Malagasy manontolo koa matoky isika. Ry Malagasy namana mpiraitanindrazana, ankehitriny amin'izao fotoana itenenako izao dia matsiaro manokana ireo fianakaviana rehetra ao anatin'ny tsy fisiana ny tenako. Miray fo ihany koa amin'ireo izay namoy avatiana. Ho lasan'izay ane ny ratsy rehetra ka ny soa sy ny tsara indray no irotsaka aminareo tsirairay avy amin'ny taona vaovao isandratra io. Matsiaro manokana ihany koa an'ireo tsy salama, ireo kamboty, ireo tsy misy mpiahy ka mba ho fahasalamana sy fifaliana ary fiainam-baovao no hiandry ianareo amin'io taona vaovao avy io. Itsena ny taona vaovao 2020 ao anatin'ny fifankatiavana sy ny firaisankina tanteraka anie ny sambatan'olona sy ny ankohonana tsirairay avy manerana ny nosy. Ho tanteraka ane ny sitrapon'Andriamanitra, masina ny tanindrazana, misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Thank you.